Vakitaritano amizay re rekama fa sao tsika lasa miesona. Hirotsaka hanao politika mba hatavitavy ho lasa mpitrefona. Reo mpitondra nifandimbindimby nampianatra antsika nanome lesona. Vakitaritano amizay re rekama fa sao tsika lasa miesona. Hirotsaka hanao politika mba hatavitavy ho lasa mpitrefona. Reo mpitondra nifandimbindimby nampianatra antsika nanome lesona. Sao dia misy mazoto na terem-panahy hanao komity na pirezidan, mpitam-bola na sekretera f'itsika tsy mila milodaka eto amin'ny lahady tongava mivory manaova fitafina olona ambony isika hirotsaka hanao politika teneno ny akama tongava le eto ny ekipa. Orlety tsy rediredy fa amin'ny taona 2013 dia misy milaza hitondra ny tany tonga dia pesy dia malaza sy tena mahoraka f'i pasitera ao Ambotsirohitra fa ny devolo no sisa mpanohitra. Apokalypsy ankatoavin'ny fmi fa ry Jaona sy Jeremia dia tsy afaka hitondra an'ity tany ity. Ka mila mahay misolelaka ô, manao revina pelaka dia tsy maintsy mampiasa coco raha ohatra ka te hahazo cadeau, raha tsy izany dia tapa-brin raha vao tsy mijapy train. Oh ya! Firifiry no efa nitondra ny liba sy ny robaroba, na namono na navanon-doza dia tsy nisy nahiditra am-ponja. Tsy maintsy hisy bal ihany izy ity raha ohatra ka tena norme, dia hitady kianja malalaka tery loatra raha Carlton. Lohateny hivoaka gazety dia hoe matin'ny rapasy ny baolina e. Tsy maintsy hisy bal ihany izy ity raha ohatra ka tena norme dia hitady kianja malalaka tery loatra raha Carlton. Lohateny hivoaka gazety dia hoe matin'ny rapasy ny baolina e. Tsy misy resaka jiolahimboto, ranom-boankazo ny rano fisotro, raha hitapitapy mandana matory ny anay ny mpitondra mandroaka devoly, laharam-pahamehana, fandriampahalemana, fa ny devoly tsy mahazo toerana, zatra amin'ny liba mangorom-pananana, ndana mipitsika sao ametrahany tanana. Or lety tsy manany ihany izany nofy an'ilay mpaminany, ilay pasitera hanao fahagagana hitondra ny tany. Dia malaza sy tena mahoraka f'i pasitera ao Ambotsirohitra fa ny devolo no sisa mpanohitra. Apokalypsy ankatoavin'ny fmi fa ry Jaona sy Jeremia dia tsy afaka hitondra an'ity tany ity. Ka mila mahay misolelaka ô, manao revina pelaka dia tsy maintsy mampiasa coco raha ohatra ka te hahazo cadeau, raha tsy izany dia tapa-brin raha vao tsy mijapy train. Oh ya! Firifiry no efa nitondra ny liba sy ny robaroba, na namono na navanon-doza dia tsy nisy nahiditra am-ponja.